dia faly miarabantsika mpanao gazety indray zany amin'ity tolakandro ny asabotsy fahatelo ambin'ny folo ny volana novembre folo sy roa arivo ity. Grand Croix de première classe ny tenako ary tsy mbola voapirofo mandrak'ity ankehitriny fa tsy izaho no Premier ministre ara-dalàna ary tiako no milaza anareo ihany koa fa ny tenako dia militaire de réserve na miaramila fiandry. Raha misy ireo androm-panjakana zay mijery fotsiny na mijery fotsiny mamela ny zava-misy ho toy ny lakanjejo ka mandeha tsy voiziny ka hitondra ny malagasy any akady dia tsy maintsy mitsangana ny olona zay mahatsiaro ho manana andraikitra satria tsy adidiny olon-tokana na adidiny androm-panjakana irery fotsiny no mahafantatra sy milaza ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena satria dia tsy misy tokoa olona everina ho tsy mahalala ny lalàna na nul n'est censé ignorer la loi ka ny olona rehetra dia manana zo iteny manana zo ampiatra an'izany lalàna izany ka eto indrindra no anaovanay antsoavo ho anareo rahalahy ao amin'ny folo alin-dahy ianareo rahalahy ao amin'ny polisy pirenena mba hitandrovana ny firaisany folo alin-dahy mba hitandrovana ny firaisan'ny pirenena dia miantso anareo ny tenako raha mbola misy feo ny fieritreretanareo mahatsapa fa tsy mety intsony ary tsy azo leferina intsony ny fandehan'ny fiainan'ny firenena. Miantso anareo ny tenako andray ny andraikitra mifanandrify amin'izany satria raha mibolila ny fandehan'ny fiainan'ny firenena dia samy hitsanga menatra isika rehetra ary samy ho tompon'andraikitra eto amin'ity firenena malalantsika ity. Lazaitsika fa hoe tsy maintsy tandrovana ny neutralité de l'armée. Lazaitsika fa hoe tsy maintsy tandrovana l'unité de l'armée fa ambonin'izany ihany koa l'unité nationale ka manainga anareo rehetra tsy ankanavaka raha mandre an'izao iantso zao mba handefa ny feon'ny fieritreretanareo satria tsy hijanonpotsiny amin'izao ny vahoaka malagasy ary ianareo no atao hoe dernier rempart de la nation na tamboho angambany zany na manda iarovana ny vahoaka malagasy ka raha ianareo ihany koa no tsy andry eny sapeo dia everina fa zay tokony ho afaka manao izany dia tsy omena tsy nintsony ary tsy hisy fanome tsy nintsony eto amin'ny firenena satria tsy maintsy ho raisina ny andraikitra mifanandrify amin'ny fanavotana n'ity firenenantsika ity. Masina ny tanindrazana, masina Madagasikara dia misaotra antsika rehetra naharitra ny aika.